manolotra ho anao. Ela nitoratorahana. Tantara nosoratan'i Ranja Arc. Hovelomin'ny tapa-porohana Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Anjavola, Sofaniry ary Saholy Rakotonanahary. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa tapa-porohana. Nanao ahoana ny fanadinana tao ry Nandrianina? Tsy nahita soratana e. Nja, dia aza tazako nisebiseby ery nanoratra ko. Sady tsy nanam-potoana nitsaharana mihitsy. Mino aho fa voalohany ndry amin'ity indray mitoraka ity a. Tsy maniry an'izany voalohany izany ary mioty a. Fa ahoana akia? Tsy dia ataon'ny ankizy resaka hoe mpianatra mahafatra-po. Hafa koa izany toe-tsain-dry izany a. Raha mba fantatry ndry moa ny zavatra nosoratako tao. Ny ahoana akia? Ompa variraraka sy teny fanesoana an-dRamadama malagasy. Na za koa aza ange niongotra hatramin'ny volon-dohako mihitsy tao e. Tena sarotra loatra akia ilay test a. Sady za koa moa efa tsy dia tia malagasy rahateo. Za zao efa vonona ny hi-double sy ho voaroaka. Sady zao, misy bandy beau gosse tiako be zay keo amin'ny collège de France ao. Marina hoe? Zany no tena atao hoe sahadavy ny volony ry kala. Dia maninona akia? Tsy maintsy ataoko izay hahatafidirako ao amin'ny collège de France amin'ny herintaona. Sûr mihitsy. Ahafahako manakaikaiky azy kokoa sady mba mora koa ny manintona azy amin'izany e. Nefa na izany aza lafolafo anie akia ny écolage amin'ireny sekoly frantsay ireny e. Sady matetika frantsay na malagasy manana nationalité française ihany no mianatra ao. Tsy olana izany Neny a. Vola be an-dRabovy sy Rabainina manome toky sady na dia hamerina kilasy foana aza isan-taona tsy haharitra ny volanay izany. Marina akia izany a. Ody ô! Ody e! Aiza izay olona ô? Manao ahoana ndry ry Nandrianina? E e e, ty tanana tsy handoto ny akanjo mandriko vao novidiako lafo be teo a! Inona izany nahatongavan-dry aty aminay amin'ity andro vao mangiran-dratsy izao? Sa hangataka indray? Mitady an'i Dadatoa akia za. Za aloha izao ny eto. Dia lazao amiko izay aton-dia. Marary mafy ao an-trano akia Neny a! Dia dia mba saika hindrana vola kely aty aminareo aho hividianana fanafody. Sa mba misy fanafody tsy miasa afaka omena anay ao aminareo? Raha tsy izany mantsy dia mety ho faty eo Neny. Fa iza izao ry Nandrianina? Io e! Io ny zana-drahalahinao mangata-bola indray. Marary hono ny reniny dia aty amintsika izy no mitotototo e! Manao ahoana dadatoa? Ô ry karakely ty a! Sao dia heverinareo fa banky ary izay ka hindramanareo vola amin'izay fotoana mahamety aminareo? Hein! Sa koa hoe trano fitehirizam-bolam-panjakana ka angatahanareo maimaim-poana? Efa tena lasa fahazaran-dry zareo mihitsy ry papa ty mitady hitavana fotsiny ny hatsembohan'ny afo ty a! Mangataka lava tsy misy fiafarany, manoatra noho ny saka. Izao no lazaiko amin-dry a! Heno hoe! Eny dadatoa. Omeo poizina ny reninareo ho faty haingana fa mety malaelo an'i dadanareo koa izy izay. Andray. Sady amin'izay koa ndry tsy sahirana mitsabo azy intsony e. Dadatoa a! Mba milela-palatia anao re e! Mba vonjeo! Aiza ny hiafarako raha sanatria misy mahazo an'i Neny? Ee, tsy olanay izany e! Mandehana mivavaka eny amin'ny fasan'i dadanareo fa vonjeny eo foana ny vadiny e! Andao hody anaka fa mba manala ny andro a! Sao harary eo koa tsika ka hanahirana eo. Fa tena ahoana loatra raha ry dadatoa no dia tsy mba manana fo mangoraka mihitsy. Tsy mba mijery ny madinika. Eny e, tsy misy maha-ory azy monko. Aleo aho hody haingana fa mitaintaina eo izay Neny. Mioty! Eh, mioty! Inona no ndry? Nifanena taminay angaha ndry? Fa maninona? Tsy ao an-trano mantsy izy ka nihevitra hoe sitrana angamba dia lasa nanasa ny lambanareo. Aza miteniteniteny foana ry kala ratsy ity a! Faty no lazain-dry akany aminay! An? Fa faty ahoana? Tsy azoko. Hanasa ny lambanareo anie izy e! Fa lasa adala angaha ndry? Vao eo aho no nifanojo tamin'ny olona nilaza ny fatin-dreninareo ka inona ny lamba hosasana eo? Maninona tsara? Izany ko! Tena marina ve akia izany? Maty marina ve ny reniko? Aa lainga izany, laingan-dry izany. Mijanona ndry raha tsy mino fa tsy olako koa rangahy izany a! Dia taiza ho aiza akia ny nifanenan-dry tamin-dry zareo? Mandrosoa kely any alohaloha any e! Dadatoanareo sy dadafaranareo no nanjary faty eo. Ndao ki mba hiaraka amiko raha mba mety ah. Matahotra mafy aho. Oadray! Ry ndry ve maty dia atahorana? Ndao moa kia. Haingakaingana ary ndry e! Jereo. Ndry, reto alohantsika ireto ny vahoaka be andeha handevina. Marina tokoa. Andry Neny. Nahoana telo loatra anao sahady ah? Eh, aza mikasika an'io vatapaty io ndry. Fa maninona koa e? Reniko an'iny ao anatin'io ka nahoana ny sakana-ndry mpanao veloma azy farany? Orpinka, areti-mifindra ange no mahalavo azy toy izao e. Za te ho faty koa ndry. Jereo aho raha mipilaza mifonfono sachet be ho fiarovan-tena. Mioty aho. Te lasa tokoa ve Neny? Ho vata mangatsiaka izany sisa tavela. Lafo andrekina kisa. Tsy misy anteherana intsony. Ok akia izay a, ok akia izay Fenitra. Tombon-dalana ny azy e, ok izay a. Ao ô, papa tiako be ô. Aiza ianao teo e? Ahoana re anako? Misy zavatra tadiavinao aty amiko indray dia mody miangotingoty eo a. Lazao ry tokany haiko izay manahirana anao fa omeko anao daholo a. Vola? Ie, tena mila vola be aho hividianako fitaovam-pianarana vaovao. Hay ve ze zany e! Andraso. Ty. Iny. 50 000 ariary iny. Ampy iny. Merci papa. Raha misy olana dia miresaha aminy eny dia za no mifandamina aminy rehefa miverina e. Fa ho aiza indray papa? Ny fitadiavana anie anaka mazaka maniraka e. Hamonjy fivoriana any amin'ny faritany aho mandritra ny tapa-bolana. Papa ô. Oh. Misy fanontaniana kely apetrako amin'ny papa. Anontanio e. Anontanio fa tsy misy be eo. Efa fanintelony amin'izao angamba ity. Fa noho ny mbola tsy nahazahoako valiny taminao dia averiko indray. Fa inona marina hoa ny asanao papa? Ee, amin'ny fotoana manaraka ry sombinaiko aho mamaly ny fanontanianao fa efa izany tonga izany ny mpiara-miasa amiko a. Avia aty manoroka amin'ny papa haingana. Endrey tsara a. Tsy mazavazava koa angamba ny asan-dRaben fa isaky ny anontaniana izao izy dia mivalo ary kendrika foana. Eny e, efa misy ny saosy dia izay no zava-dehibe. Mozika. Misy nisintona lako. Izao ve rangahy vao mirava? Za efa ela be no te hiala tato amin'ity lakilasy ity. Manepotra na ny vovoka lakile na ny feon'ny mpampianatra. Dia ahoana akia Nandrianina? Hiaraka aminay andry izao. Salut Mioty. Andeha ho aiza akia? Adinondry sahady ve fa vendredi joli ange anio e. Tsy hody intsony mantsy izay fa avy hatrany dia hijanona aty mandra-parenan'ny andro. Tsy olana izany ka. Sady za koa mba te hahita an'izany olon-tendry izany sao manko bany tsy alehany ka sady tsy milay izany. Tandremo izy e. Tandremo fotsiny sao hanary lamba vao mahita anazy a. Aza mampiomehy hoa. Ndao aloha tsika tsy ndry hifoka sigara kely etsy amin'ny sisiny etsy mandra-piaviny. Ampindramo briquet ihany aloha fa tsy hitako ny ato e. Oay, ity zirikala fa tany a. Aiza? Vonoy haingana aloha iny sigara iny fa tsy tiany mihitsy izaho mifoka a. Ok. Bonjour Nono malala foko. Bonjour Mioty, avy eo fihiniko eto an-tratrako sady mpanjakan'ny fitiavako. Isan-kerinandrianina ny olona miaraka amiko a. Finoana ny anarany. Izy kosa malala, izy no Nandrianina. Mpiara-mianatra no sady namako koa. Ary tena tsy ratsy kosa izy izany an! Tsy maintsy azoko elah androany alina. Tsy olana na dia simba aza ny finamanana amin'i Mioty e! Faly mahalala an'i Nandrianina. Izaho koa torak'izany. Be olona be koa ato anatin'ity trano fandihizana ity izany an! Boîte de nuit akia fa aza managasy fiainana ohatr'izany e! Ndry koa! Tanora ange tsika fa tsy hoe goaik'antitra akory e! Na ny maheno an'ilay teny hoe trano fandihizana aza dia efa ampy hanimba ny saiko. Izay no mahavoa anareo. Efa mba mahay teny vahiny kely dia manambany ny tenin-drazana. Eish, tsy milay mihitsy. Aa, aza ilaozanareo mifamaly eo fa tsangana dia ndao handihy e. Mahafinaritra be ny ambiance miaraka aminareo tamin'izany a. Sady tena beau couple kely ery nareo zany. Mipetraha ery amin'ny sezantsika ery aloha ndry ry Nandrianina fa tena efa mamo be ka. Ah, bisous mamo a. Nono. Mba tery kely any amin'ny toilette ilay za fa tena matahotra handeha irery any a. Sady mihodina be koa izay jereko rehetra. Ao ary e, ndao. Mitehena amin'ny soroko sao mianjera be eo a. Ao. Manomboka milamina ny teboky ny ririna Andrianina. Ataovy ihany aloha izay tena tafalatsaka azy tanteraka amin-dry. Nono. Ao ilay fomba midira ato fa tsy tafatsangana mihitsy aho. Andraso fa sokafako ny varavarana. Inona ty ataonao e? Maninona e? Nahoana ianao no mitanjaka be? Za lesy, za lesy tia an'lah. Avia mba fihiny eo an-tratranao an. Amo e. Inona izany no ataon'lah ry finoana? Fijangajangana anie letsy raha mikasika azy io ialahy e. Kanefa, manamilatsaka koa ve dia avotsitra fotsiny eo amin'izao? Aleo hidirana any rangahy fa tsy maninona eo ah. Eo. Fa maninona elah no tsy miteny fa toa variana be fotsiny eo e? Mba valio moa lesy ny fitiavako mitalaho amin'ny lafinoana. Eny ary e, avy eto akaikiko fa za koa tia anao. Fenitra! Fenitra! Mioty? Fa manao inona aty amoron-drano aty ndry? Mpanasa lamba daholo anie ny aty e! Sao mba diso adresa ary zato izy. Mamangy an-driaka izy a! Sa tsy azo tsidihana koa ty ndry? Hum! Izany mantsy fa vaovao be amiko izao fihetsiky ndry izao ko. Taloha mantsy raha vao mahita an-dry dia mivily lalana. Aleo akia izany resaka izany hivalona any a! Resadresaka sy hanana fahanginana ndry no nahatongavako aty satria tsapako tanteraka ny halalin'ny fahorian-dry nilaozan-dreny. Efe! Fa hono hoa. Ahoana? Ela be izay aho natao mody tsy fantatra ka bibinina loatra ny nanaikitra tany ho any no nahatonga izao fiovana be izao. Aza manao an'izany akia ndry fa fangorahana sy fitiavana no nandresy lahatra anah hanantona an-dry a! Sady izao e! Nanenina tamin'ny zavatra nataoko akia izaho dia mba tonga mitrana fihavanana amin-dry koa aho. Hay, tsara kosa izany ko. Afaka mba mifampitondra toy ny mpinamana ve aloha isika mialohan'ny hiresahana e? Mety? Tsy maninona izany ka. Ohatray, ohatran'ny misy zavatra maneno ao anaty kitaponao. Finday angamba? Ah, tena findaiko marina izany, tsy hainiko mihitsy. Nandehanana akia ity ah. Allô? Ahoana akia? Aiza ndry izao? Miaraka angaha nareo mitsamina? Aty an-trano akia za fa finoana lasa nankany amin'ny namany ah. Misy zavatra ilan-dry anay angaha? Ndry irery no tena tadiaviko raha ohatra ka tsy manahirana ka. Ahoana e? Tsy izao dia izao koa fa amin'ny tolakandro aho afaka tonga any aminareo maka an-dry. Eny ary akia, mazotoa ndry. Eh, tena miala tsiny akia ry Penitra fa tapaka ny resatsika teo ah. Tsy misy olana ka. Milay mihitsy aloha rehefa tsy miaraka nareo sy Ramioty e. Malalaka tsara aho izay amin'ny hihaonana amin'ny finoana. Nandrianina kely ô! Nandrianina ô! Ahoana? Miresaka amin'iza indray ndry io sa miteny irery? Tsy adala ange za ry dada ka hiteny irery e! Sao dia mba ny sofinareo kosa ary no misy fahavoazana? Ay, azafady ary re anaka. Mila mikarakara endrika amam-bika ndry ry Nandrianina sady akanjo sexy tsara. Izay finoana iny tafiditra tsara any anaty paosin-dry tanteraka. Ah, miomàna hono ndry ry Nandrianina fa hanao shopping ianao sy ny mamanao ah. Nareo ve Raben efa antitra be ohatran'ny hoe mbola manao fiteny ohatr'izany ihany. Maninona izao raha lazaina fotsiny hoe mandehana miantsena miaraka amin-dRabofy nareo fa tsy antomolaka, shopping e shopping. Mahita ho lazaina foana nareo tanora ankehitriny itony ka. Foko izany ko. Aa, faingàna fa sasa-miandry reninao e! Za tsy handeha fa efa misy toerana hafa alehako e! Ny lalana koa ange kobon-drabofoka tsy hitako izay ilany any e! Raha tsy zakany koa ny entana dia aleo izy hanakarama olona fa tsy atao sesikondana koa ve ireny vola omenareo ireny e? Mba henon'ndry ve izany tenin-dRavololona izany? Hoe ahoana? Aza manao firesaka jiolahim-bavy ohatr'izany hono ndry fa leo be izy. Tsia! Ka mila mizatra izy fa za indray izao no malaza e! Aoka izay fa tsy te hihaino anareo mivady intsony aho. Sady hitelefaonina olona koa aho izao. Firy moa ilay numéro an'i Finoana teo? Ah, izay fa tadidiko. Izay fa misaonina. Allô? Nandrianina ihany chérie a! Ça va ve lah? Moramora aloha fa tsy misy chérie anao zany aty a! Elah koa zany mba masiaka a! Za lesy zany te hahita an'lah androany kay isika no afaka mihaona? Nandrianina a! Miala tsiny miala fondro amin-dry za fa tena tsy te hifampikasokasoka amin-dry intsony e! Ny efa vita aza nanenenako tongotra aman-tanana marina e! Aza manao an'izany moa Malala. Tiako ange elah e! Aza miantsoantso intsony ianao ka. Mamiko loatra ny hodika. Tsy ho ravako noho ny aminao ny fiarahanay sy ny fifankatiavanay. Tsy mampaninona ange lesy na dia fitia par silence aza ny antsika e! Tsiry Nandrianina, tsy ho voafandrika eo intsony aho. Malala ô! Vonona ny hihafo anao za. Ary tsy hamotika velively ny aminareo sy ny ody. Fa ny hany mba ilaiko chérie a, dia mba sombim-pitiavana kely sy bitika avy aminao. Nandrianina a! Sokafy tsara ny lava-tsofinao. Tsy misy fo mitebo fitiavana anao akory aty amiko. Azonao tsara ve sa ataoko amin'ny teny frantsay? Mazava tsara lesy malala a! Ary ho fanajako an'lah dia tsy hanelingelina an'lah tsony aho. Na izany aza anefa dia mba tsarovy ihany ity foko kely tsy hitsahatra ny hitempo fitia ho anao. Tsara rehefa mora mahazo resaka ohatr'izany ry e. Dia mitadiava akia lehilahy hafa fa ry ange ka tsy vitsy mpitsiriritra e. Uhum, fa mialohan'ny hisarahana dia izao. Ahoana? Vonoiny dieny ankehitriny ny sainao fa mety ho lasa adala mioty atsy ho atsy. Ny tena tsara aza dia mividy voninkazo sy lamba mena ho azy hampanarahana azy any amin'ny varo-tsy mifody. Zay chérie a! Bye bye! Mioty a! Tena niova be ndry. Lasa tsotra be sy madio ny faneraserako. Tsy toy ny taloha intsony e! Tsoriko amin-dry fa tena tsy nanam-po an'izao zavatra izao mihitsy aho. Olombelona ange ary fenitra e! Mba manam-piovana koa indraindray sady tsy hitako koa moa izay tokony hakalako an-dry ko. Misaotra betsaka akia. Fa hono hoa e! Mba mety amin-dry ihany ve aloha ilay sakafo novidiako e? Sao mantsy zavatra hafa mihitsy no tian-dry hohanina? Aha! Za efa toloram-potsiny indray ve no be fangatahana ry Mika a? Sady efa ho 3 andro koa izay kiboko no tsy mba nisy sakafo nitsidika. Zara ary mba misy. Fa ahoana akia? Angaha tsy nahita sasa lamba intsony ndry io e? He, tsy madio tsara hono ny lamba sasako e. Any ka tsy misy mazoto ny olona manakarama. Izany e? Raha teo izany tsy nandry fotsy mihitsy aho. Mangina ka. Isika no sara afa-po ny ranomasin-dry. Mafy akia rehefa tsy manana. Mafy! Fenitra, ok akia izay a! Tapitra hatreo ny fahorian-dry. Nahita asa ao an-dry nge aho e! Masseuse le poste. Dia. Maninona tsara? Izany ko, masseuse oa. Izany ve tsy fanalana vizanana amin'ny alalan'ny otra? Izany indrindra. Ary ndry mahatsilo saina a! Lehilahy sy reny ange ka malaza ho fivarotan-tena amin'ny fomba mihaja e! Hum ka! Tsy ho simbaiko amin'izany kosa ny vatako an! Manomboka masina andro androany an! Atsaharo ny vavavahoaka fa tsy mampivoatra izany. Izay rehetra tenenin'ny olona akory dia marina daholo. Miankina amin'ny toe-tsain'ny tsirairay fotsiny akia io a! Hum, na izany aza matahotra mafy ihany aho. Tsy misy tokony hampanahy an-dry ny amin'izany e! Za eto vonona hanampy an-dry foana sady le toerana iasana koa azoko antoka tsara. Raha misy manahirana dia miresaha amin'ny tompon'andraikitra voalohany hotely fa olona tsotra be le olona izay a! Eny azoko. Dia rahoviana izany aho no manomboka ny asa? Za mantsy. Fantan-dry tsara fa tsy mbola manana traikefa ny amin'izany. Izao e, rahampitso maraina ndry mifampidinika amin'ny directeur. Izy ny hanora an'izay rehetra tokony hataon-dry. Izany? Hay e! Fisaorana mitafotafo akia natolotra an-dry a! Raha ny soa rehetra nataon-dry tamiko dia tsy ho voavaliko na oviana na oviana. Sady amin'izay koa ndry mba afaka manohy fianarana rehefa mba mahavoangona vola kely ihany e! Hajao tsara fotsiny ny asa a! Eny e tia. Nandrianina! Nandrianina ô! Ô reniny a! Aiza daholo nareo e? Dry, toa tonga sady papa? Za sy Rabofy zao nieritreritra hoe iray volana indray ianao vao hodiko. Afaka mbola miverina raha toa ka tsy mahafaly anareo ange ny fahatongavako e. Io indray Raben a. Mba mivazivazy ny ahy re anaka ô. Ary aiza Vololona? Manompo anareo izy e. Manompo? Tsy azoko. Mandrosoa aloha e. Vao narainy antsonao izy teo dia nikenokenona tsy mitsahatra ao an-dakozia ao, mikarakara rano mafana androanareo. Mahandro sakafo spécial e! Tsy haiko intsony. Ary ahoana koa ndry manomboka tsy mody alina izany? Hii, vao tonga ve nareo dia izany sahady. Aleo mba manaraka e! Tena reraka aho izany a! Ao imprimerie aloha ireto entako ireto ry zanako malalako a! Dia avia mba miresadresaka kely amin'i papa e! Fa tsy i Neny ve no tokony hiresahanareo voalohany e? Izy izao no tena manina anareo tato amin'ity trano ity. Ohatray, fa angaha ndry tsy mba manina ahy? Efa zatra tsy misy anareo ny aty e! Tsy mampiova n'inon'inona amin'ny fiainako ny fahatongavanareo. Aiza kosa e! Zaniko. Fa zao anaka. Ahatsary dininy an'io izany tsy fodiana alina izany a. Ekeko fa tanora ndry saingy tsy midika izany fa tsy maintsy manaraka an'izao rendrarendra tsy misy fiafarany izao. Raben a! Mibaosy miaraka amin'ny sipa akama anie ny antony mahatonga anà mody alina e! Atim-badinao angamba no niteniny an'izany taminao. Hay! Zay indray aloha no tsy rehako e! Fa zao koa ry Nandry e! Mitaraina amiko mihitsy ny ravololona reninao. Ohatran'ny reny kely hono ny fitondranao azy ato an-trano ato. Dia mino izay lazainy rehetra koa ve nareo? Tsy misy an'izany Raben a! Fa Rabofy raha vao tsy mifanaraka amin'ny sainy kely ny zavatra ataoko dia izany reny kely izany foana no averimberiny amiko. Eny e! Aoka izany resaka izany hikatona any amin'izay. Izany mihitsy ho'a, mba resaka mahafinaritra indray atao fa tsy. Ee, misy vaovao ngeza be tokoa ity fa andeha antsoy reninao, haingana. Neny a! Ravololona ô! Avia aty vetivety fa misy zavatra lazain'i chérie anao aty e! Mipetraha anao etsy Ravololona. Zao anie izy ry izy mianaka. Naray vola tsika, karazana loka natolotry ny lehiben'ny orinasa ahy tamin'ny fahamendrehako nandritra an'izay taona maro niasako tao amin-drareo izay ity. Sérieux ve? Ary tato ho ato izay Raben mahazo vola foana a! Rehefa miasa mafy ry Nandrianina dia tsy maintsy mahazo récompense a! Te. 10 tapitrisa ariary. Ny 5 tapitrisa arotsay any amin'ny banky. Ny 3 tapitrisa ho anareo mianaka. Ary ny ambiny ataoko fiandry am-paosy e! Fa na izany ary Raben tsy tokony hanokana vola matevitevina atao fanomezana ny fiangonana ve tsika? Fa ahoana? Ka fantatro tsara anie neny sy ny fidedahany e! Hazavao tsara hoe ny hevitry ndry aloha fa maizina be amiko. Ka amin'ny lahady mantsy an, mandritra ny fotoam-pivavahana dia hisy fanononana ny anaran'ireo izay nanolotra fanomezana ao am-piangonana. Dia maninona ka? Eh, izany koa ve dia tsy azonareo. Mino aho fa hahafaly anareo raha vao voatonona ao ny anaranareo sy ny vola be nomenareo. Ah. Amin'izay koa tsika mahazo voninahitra amin'ny mpiara-mivavaka sady mba fantatry ny olona koa hoe mba manan-katao e. Hevitra mety tokoa izany anaka. Ao rahateo be mpanenjika tsika. Torana eo ireo raha mahare ny hatevon'ny tolotra avy aty amin'ny Rasolo mianakavy. Tena mihitsy Raben. Izay izany a. Miara-mivavaka tsika telo mianaka amin'ny lahady. Eny e. Fa amin'io alahady io ihany aho no afaka miaraka aminareo a. Dia ery aloha be ery tsika no mipetraka mba hahitan'ny olona antsika. Ok, tokoa izany. Milamina izany fa aza adinoina ny manao metimety a. Kiraro avo le mba manenoneno ireny anaovana. Sao dia tsisy hijery eo mantsy tsika ko. Eny re Rasolondravololona ô! Sady zanak'omby tsy ampianarin-domano koa ny aty e! Efa fantatray tsara izay tokony hataonay. Nandrianina! Nandrianina a! Inona koa nenitoa e? Efa hain-dry nga fa efa ho 3 andro anie izahay no tsy nody tao an-trano intsony mody e! Dia tsy misy idirako loatra aloha ny ditra amin'ny ody a! Hay tokoa moa ndry efa mpivaro-tena mihaja amin'izao. Mikisakisa lavidavitra aloha sao mamindra aretina aty amiko aty a! Sao mba niteny tamin-dry ankizy hoe lasa aiza fa mitaintaina be anie ny reniny ao e! Fa nahoana koa moa ny aty amiko ndry no mitady an'izay manjavona rehetra izao? Za angaha sipa mioty sa mpiambina azy? Ka nareo kosa ange akia mpinamana e! Taloha izany e! Allô? Iza kay izao raha tsy mahadiso? Mpamono olona tsy valahara tsy mahatahotody raha ianao ry Nandrianina. Hay ve finoana e! Hay dia tena vitanao marina ny nandatsaka ain'olona. Novonoinao tokoa mioty. Moramora dada a! Za anefa nampilaza taminao mialoha e! Dia tena tsy mba nitopy kely tany an-danitra mihitsy ve ny masonao e? Na dia iray segondra monja aza. Chérie a! Fitiavako anao daholo anie izany e! Ha! Tsy mba nosaininao kely akory ve fa misy Mpahary nge ao ambony lohanao ao? Mahatsinjo an'izay rehetra ataonao? Nandrianina a! Mbola hisy fitsarana ary mbola hotsaraina ianao. Finoana a! Tabataba be koa ilay olona aty an-tsena ka tsisy azoko mihitsy izay tianao ambara ka! Aza mody adala eo ianao ry le tsy mataho-tody ity a! Zao e! Raha mety dia demain ialahy mandalova any an-trano dia miresaka tsara isika roa sady mba mamangy ny zanatsika ato an-kibo koa ialahy e! Tsy te hahita ny tavanao akory aho. Mpamono olona! Zao ary e! Aleo efa andefasako bandy efa tany an-tranonao haka an'lah vao maraina. Zay malala a! Bye lah! Je t'aime! Manahoana ianao dadatoa Rasolo? Inona ihany no mbola itonatonanandria aty e? Manakotaba olona maka aina ka mandreraka. Saika mba hitady an'i Nandriana azafady. Aa, tsy mila mifampitakosona amin'ny olom-boahozona toa an-dry ny zanako. Sao mantsy mipitika any aminy ny raha hampahatranareo ka hanahirana. Ndray! Dadatoa a! Tadidio fa rà iray ihany mikoriana ao anatiko sy ao anatin'ny zanakao, ary tsy misy mahafafa an'izany na oviana na oviana. Eny fa na dia ny vola benareo aza. Ary toa be vava be zato izy sa zany ny rivotra nentin'ny fivarotan-tena? Reraka foana ianao dadatoa haneso afa-tsy habotsina velively izany aho. Efa voasedra ny aty. Ary tsarovy koa fa mijery midina Andriamanitra. Mbola ho avy ny andro hanomezany ahy izay anjara masoandroko fa aza manahy ianao. Papa, hay nareo ato an-jaridaina. Za reraka fotsiny mitety trano mitady anareo. Misy mitsidika anie ndry io e. Oudry! Manao inona aty aminay indray kala ratsy ity? Nandrianina, sao mba efa naharay vaovao mahakasika an'i Mioty akia ndry? Mioty? Efa razana izany e. Efa nidoram-belona teny akaikin'ny rova hono izy. Maninona tsara? Mankanesa any Manakara raha te hahita ny sisa taolany ndry e! Mialà tany amin'izay sa inona no mbola andrasana? Handeha ka. Aza matahotra. Efa azoko koa izay nilaiko. Veloma nareo. Indrisy ry Mioty. Nandao an'ity tany ity koa ianao. Izay rehetra mba nanolo-tanana sy niezaka mba nampitraka tao lasa. Lasa tsy tana daholo. Fa nahoana loatra e? Bonjour chérie. Natory tsara ve ela? Amin'ny fomba ahoana moa ry Nandrianina no ahitako tory a? Tsy tsaroanao sahady angaha fa an-keriny ange no nakanao ahy nakaty aminareo e. Sambany koa elah natory taty aminay ka tsy omeko tsiny raha mivadibadika fotsiny e. Oh lesy bisous kely a. Mouah. Mbay ianao ka! Aza mikitikitika fa marikoriko. Ntsoo. Naratra kely ny tarehinao fa ahoana? Nga nanohatra ny zalahy elah dia voafetaka? Aza mikitikitika ao aho ianao. Tsy vitan'ny nanapitra ny ain'ny sakaizako ianao fa dia. Mbola sahanao koa ny naniraka olona hikidina PA. Mitovy laharana amin'ny biby raha ianao ity ka. Chut! Moramora fa mbola matory Rabofy. Ao aloha dioviko dia asiako fanafody ny ferinao malalako a. Tapi-dalaka ilay ohatran'ny sokina nanam-bato aty. Gadraim-behivavy. Inona re no ataoko e? Hiantso polisy tsy misy porofo. Tsy handray fepetra aho dia tonga amin'ilay ohabolana hoe Rafotsy be very laona ka miandry izay higadonany. Sady tsy maintsy karakaraiko anie elah fa futur dadan'ny zanako. Faly izany izao ianao fa tratranao ny tanjonao a! Iza moa ny olombelona tsy ho faly rehefa tratra ny tanjona niriny e! Raha tsy izany ve hanomana fety be? Nafarako daholo ny namako sy ny mpiara-mianatra amiko rehetra ho tonga aty androany. Sady neny koa tsy eo androany tontolo. Hum! Fety? Ie. Tanana mihoso ny rano hikarakaranao fety ho an'ny namanao? Tsy miraharaha an'izany aho malala a. Ny hany fantatro dia hoe tsy omby tratra ny haravoko. Elah efa eto anilako izao. Sady ho ahy irery mandrakizay. Tena tsy nampoiziko ianao no nahavita zavatra toy izao ka. Tsy nampoiziko! Ataonao kilalao mihitsy ny ain'olona. Oh, izao no tonga amin'ny fitenenana hoe izay tia adala e. Tiako elah dia tsy maintsy nataoko daholo izay fomba azahoana an'lah, na dia tsy maintsy namonoako olona aza. Misy fetrany ny zava-drehetra ry Nandrianina, araraoty ny androm-pifalianao fa. Fa angaha moa tsy hainao ny herin'ny vola? Noho Ravola anie no nahatonga antsika ho tafaraka toy izao e! Noho izy mantsy dia nanaiky izy efa dahaka an'lah tany an-tranonareo. Quand on a l'argent, on a le pouvoir. Sa tsy izany akia chérie? Nandrianina ô! Nandrianina! Manao zavatra angaha ndry izao? Tsy manao n'inon'inona aho papa a! Fa ahoana? Misy elan'i papa any angaha? Miafena ao ambany fandriana aloha ialahy ry finoana sao dia miditra eo Raben ka ho tratra eo. Ah, mazoto ve ndry hiaraka hihazakazaka amiko e? Tsy vitako mantsy le mandeha reriko. Sady mba te hiresadresaka amin'ny zanako vavy koa ange ny tena marina e! Eny ary e! Ndraso vetivety fa ho avy aho. Finoana, hidio ny varavarana dia aza sokasokafana izany n'iza n'iza ny mandondona eo. Ary raha sokafako midanadana io dia avelako miditra eo vololona reninao hitantarako ny zava-misy rehetra dia ahoana? Tsy olana mihitsy izany raha efa vonona elah amin'ilay mosoara hitomaniana tsirairay amin'ny havan'lah. Sady tonga dia ataoko masikita daholo ny ohatran'ny nanaovako amin'ny ody a! Efa kopy elah e! Ndao Raben fa efa vonona a! Efa aty an-tokotany aho e, haingana! Mba ento mora ihany Raben fa reraka aho! Vrai, fa toa lasa mora reraka izato izy e! Kanefa hatramin'izay resiny foana aho, fa ahoana? Ka sempotra aho papa! Sady ny tongotro mavesatra be. Ay, ay, marary ny kiboko papa. Papa, te handoa be aho. Ay, ay. Inona koa ity mahazo an-dry ity e? Bevoka angaha ndry? Papa. Lazao e, ny marina no tiako ho fantatra a, tsy mila lainga aho. Eny papa, mitoe-jaza aho. Iray volana latsaka eo izy izao. Hay ve mbola vao iray volana e! Tsy olana izany ka! Mbola azo esorina soamatsara mihitsy. Hum? Hanimba ny voninahintsika eo amin'ny fiarahamonina mantsy raha izao mbola kely izao ndry dia efa hitaiza sahady. Tsy tezitra izany papa. Aa, fotsoran-dry ny marina amiko dia efa ampy ahy e. Izao a! Rahampitso ndry miaraka amin'i papa manala an'izany. Aza miteniteny amin'i Neny sao hanimba zavatra eo indray a! Ok, merci papa. Fa zao aloha e. Teneno ahy raha io ankizilahy tehirizin-dry ao an-trano io ny rain'io zaza io. Ie, izy ny rainy. Fa tamin'ny fomba ahoana aloha no nanalan'i papa an'izany e? Ee, ireny bandy nirahanao hamono ny rafivavinao ireny no nitantara tamiko fa hoe Nasainao nalaina an-keriny izany finoana izany dia miara-mipetraka amin-dry ao. An? Hay fantatrao daholo izany? Eh? Papa, tsy faniniako anie ny namono an'i Mioty e. Nentim-pialonana fotsiny aho. Nandrianina? Hum. Haiko ny manavaka ny setroka sy ny tomany ka noho izany an, aza ianarana fitahana aho. Sady za koa anie ka tsy hibedy anao e! Za aza faly ko! Fa inona moa no tokony hahafaly anao amin'izany? Ny zanakao ve efa namono olona nahafaty olona dia mbola. Aa, ny mahafaly ahy anaka dia ny ezaka nataonao hanatratrarana ny tanjonao nirinao ah. Humm. Tsy nihemotra na dia nisy obstacle lehibe aza teo. Indraindray mantsy an, tena ilaina mihitsy ny mi-eliminer an'ireny sakantsakana ireny hitodiana any amin'izay ilaina. Humm. Fa ny olana fotsiny dia. Maninona papa? Nisy nahita ny nampijalianareo an'iny ankizivavy iny. An? I Mioty moa? Dia, dia, dia mety higadra izany za papa? Efa milamina ny amin'izany ka! Izany ve papa? Efa nandoa vola be aho nanonerana ny sazy tokony hihatra aminao sy ny olona nirahanao. Merci beaucoup papa! Efa saika tapaka hatramin'ny lalan-drako. Mba taratasy avy aiza koa ary ity ato anaty poketrako ity? Aleo aloha vakiana. Andraso esorina moramora ny valopy. Zay. Ho an'ny fenitra namako tsy foko. Ny voalohan-teniko amin-dry dia aza malahelo fa velona soamatsara. Zao fenitra mba ataovy ankizy hionan'dry amin'ny finoana olo tiako. Lazao izy fa tsy maty aho, saingy mbola tsy afaka miseho raha tsy efa tafiditra am-ponja Rasolo mianaka. Ity ny num-ny. Saika hadinoko nilaza tamin-dry fa nandrianina ny nanirako olona ankakeriny tsy hamono ahy ry laniko. Tandremo aza milazalaza an'izany na miza na miza sao hiparitaka ka zay aho vao tena ho faty. Tantara lava be ny sisa fa rehefa mihaona isika hazavaiko amin-dry amin'ny tsipiriany. Mazotoa veloma ny ity ihany. Hatray, misy client zany. Mandroso tompoko. Manahoana ianao ramose? Mandrosoa dia mahazoa toerana tompoko. Ee, handroso mihitsy aho ka. Bonjour mademoiselle. Loza ity marina. Dadatoa Rasolo. Mba tsy tadidiny aza fa takon'ilay maquillage be ny tena endriko. Bonjour. Mahazoa toerana ramose a. Ouais, maneno ny telephone-ko marina. Azafady Made a. Miverina eo aho rehefa avy eo fa hamaly an'ity antso ity vetivety aho. Eny ary tompoko ô. Allô? Tonga dia tapaho ny lohany e! Zay fa mbola misy zavatra ataoko. Ah, zay e! Tsy mbola nahita anjely kely toa an'ry izao mihitsy aho hatrizay niainako. Ah, tsara tarehy amam-bika re izao. Tena manintona 100% mihitsy. Misaotra tompoko. Ao mba mitsotsotra eto ambony fandriana ianao fa hanomboka isika. Sao lany eo ny fotoana. Eny akia. Fa hono hoa? Hum? Ndry ve mba maniry ny hipetraka any andafy? Ohatra hoe any Frantsa na tsy haiko e. Ah, ramose a! Tiako sy tsy foiko ny tanindrazako. Fa ahoana kay? Raha tsy manonofy ny ho any ivelany ary ianao dia inoako kosa fa mba te hianoka fahasambarana any anaty villa basy, didinin-jaridaina mahafinaritra eny amoron-dranomasina eny, sy ny sisa e! Raha tsy mahadiso ramose, inona daholo ny anton'izany fanontanianao izany? Ee, aza mody fanina moa ry Neny a! Miaraka amiko ndry izao a! Manatanteraka ny hetahetam-poko mandritra ny adiny iray fotsiny dia azony ndry daholo izany rehetrarehetra izany. Misaotra betsaka Andriamatoa ny amin'izany tolotra goavana izany. Tsy dia izany loatra akory no nahatongavako eto fa nalavisanana anareo fotsiny. Ha? Toa mba miseho miavona koa kala kely ity izany. Raha tsy azoko mora ange ndry ka afaka hein. Azoko ampiasana hery tsara mihitsy e. Avia aty haingana. Hery? Ianao dia tsy maintsy simbako anio haingana. Aty. Vonjeo! Vonjeo e! Ao! Avelao ny tanako fa marary kay! Anio ah! Vonjeo fa mitady hanolana e! Ty fatina telephone ty koa manimba revy. Ohatr'izay kala ratsy miavina iny efa vita matavy. Inona ity mampigonongonona anareo Raben? Misy olana angaha? Ah, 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 tsy misy olana re ry Nandrianina. Mba migonongonona koa re indraindray e. Raben koa izany dia mba mampimeka. Fa lasa aiza ny reninao? Voaka any izy tsy fantatro hoe ho aiza e. Ay, fa zao ry Nandrianina a. Miomàna fa hanao fety tsika rahampitso. Ahazo vola indray dada. Izany ve? Ee. Milay kosa izany a. Misy namako any andafy nanafatra Ramalagasy vovom-bolamena 500 grammes. Izany? Azoko tamin'ny vidiny mora daholo ireo fa namidiko lafo be taminy. Dia rahampitso aho maka ny vola. Tsika mianaka no miaraka mandeha any e. Amin'izay koa ndry mba zatra mifanerasera amin'ny mpanao afera e. Voaray re ry dada malala. Tiako anie ianao ity e. Ary ity sipan'ndry ity atao ahoana? Toa tsy mba miteny mihitsy sady tsy misakafo koa a. Izao foana ny anio isan'andro e. Mitanondrika ohatran'ny zaza bedy. Aia amin'ity tsy fihinanan-kanina ity ianao ry finoana a? Sady harary eo ny hiafaranao ka hanahirana an-janako ato. Ka tsy misy appétit mihitsy aho amin'ity vohidy lava ato an-trano ity e. Mba mila rivotra aho. Izao ary e. Rahampitso aho hiaraka amin'i Papa dia izany ianao tsy maninona omeko fahalalana ianao rahampitso totoa. Saingy izao a! Amin'ny 3 tolakandro tsy maintsy tonga ato an-trano fa tsy hiandry anay hiantso vao hody. Mino aho fa mazava izay. Eny re ry sefo be a! Misaotra. Ilaozako aloha nareo fa hamonjy réunion any am-piasana vetivety aho a! Ok papa. Nandrianina, mba lazao ahy hoe mandra-pahoviana izany no hampiainanao ahy an'izao nofy ratsy izao e? Tsy ela izao dia mifarana ka. Efa mieritreritra ny hikarakara ny mariazintsika aho. Rehefa vita izay dia ho hita eo ihany ny tohiny. Mariazy? Ie. F'ianao ve efa lasa adala e? Adalam-pitia re ry malala ô! Fa mbola manafatrafatra ihany ary finoana amin'ilay rahampitso a! Raha mitady hilentika any ialahy dia efa alaivo sary an-tsaina ny isan'ny razana hivoaka ao an-tranonareo. Allô! Allô! Maheno ve ô? Finoana ve izao? Izy indrindra tompoko fa iza kay ianao azafady e? Fenitra ny anarako, na Mamioty aho. Mitady anao maika be aho fa afaka mba mihaona ve tsika izao? Tsy maninona mihitsy ka. Aiza ilay toerana? Aty Mahamasina akaikin'ny Ekara. Lazao ahy fotsiny ny lokon'akanjonao ahafahako mahafantatra anao e. T-shirt fotsy sy jean manga no anaovako e, dia kapa hoditra. Afaka dimy minitra aho tonga any fa mbola ato anaty bus. Ohatray, fa tsy ianao ve no finoana? Za mihitsy. Fenitra moa? Ie, tsika iray bus-ko. Tsy fandrifian-javatra ve e? Asako. Eny ary ka inona hono izato niantsoanao ahy? Izao e, vaovao mahafaly no ambarako aminao. Tsy maty anie ny notolo-tianao e. An? Ahoana koa ny inoako an'izany? Ianao koa izany dia toa mafy faharoa ka. Toa mafy faharoa ahoana koa e? Tsy mino raha tsy misy porofo e. Ndraso, ndraso fa misy taratasy avy any aminy ity. Mino amin'izay? Eny akia, mino aho. Fa ny tena nilako anao dia ny hanampy ahy hitady porofo hiampangana an-dRasolo. An? Hiampanga avy amin'inona dia amin'ny fomba ahoana? Hitanao, mpanao afera maizina iny rangahy iny. Ahoana koa no nahalalanao an'izany? Nisy fotoana izy an, henoko nitelefona tamin'ny mpanao afera. Dia avy eo... Avy eo naninona? Dia hoe androany ny rendez-vous nifanomezana e! Ao amin'ny hotely iray izay eny Ivato, amin'ny 2 ora tolakandro. Dia aiza ho aiza amin'izany no ilan-dry fanampiana amiko e? Io androany io no inoako fa ahazoantsika an'izany porofo izany e! Kanefa ny olana dia izao, raha izaho no hakany Ivato an, avy hatrany dia ho mailo izy satria fantany. Dia izaho izany no tokony mandeha e? Voalazanao. Fa ny fomba hidirana ao amin'ny hotely izao no mbola tsy fantatra hoe ahoana ko. Raha ny amin'izany aloha dia aza manahy. Mahafantatra olona maromaro ao aho afaka hampiditra maimaimpoana ao. Izay kosako. Izay izany. Milamina ny amin'iny. Dia koa misy fakan-tsary e. Misy fandraisam-peo koa iny. Film daholo izay rehetra hitanao. Ok ary e. Aleo izany aho hiala eto Anosy dia handray bus mankany Ivato. Ie. Eny 67 no misy fiara mandeha any. Ie, hitako ka. Rehefa miverina avy any aho, miantso anao mampita vaovao eo. Ok, bonne chance ianao. Iny Rasolo fa nivoaka ny fiara. Fa ho aiza ary izy izany e? Toa tsy maka aty amin'ny hotely fa mivily lalan-kafa. Aleo arahana moramora avy ato aoriana. Mangina be koa aty izany sady feno lombolombo a. Ry lanitro ô! Fa tsy Ferdinand dadan'i Mioty ve io mifoka sigara miankina amin'ny vody hazo be io? Tena izy ka! Dia ireo koa misy roalahy ranjanana be miaraka aminy. Olty ra Ferdinand! Vola be no raofintsika androany. Elah zany no mikarakara ny fanondranana ny taova fa za miandraikitra ny fandevenana ny razana. Raikitra a! Fa, fa loza inona re ty atrehako ty e? Loza inona ty ry tany aman-danitra ô? Rasolo, Rasolo sy Dadamioty manolana zazavavy kely roa. Irery an-joron-trano irery koa. Misy telo vavy mivalapatra toa tsy misy aina intsony. Andry gaga eo. Ireny no tova fa esorina. Chérie, ela efa ato. Mora mahazo resaka kosa elah zany ka. Mbola tsy ampy amin'ny telo tolakandro akory nefa izao dia efa ato sahady elah. Avia ianao piscine miaraka amiko e. Sa tsy tian-dry? Ny andro anie mafana be e. Toa niova be ianao izany. Lasa falifaly. Rivotra inona no nifohanao tany ivelany tany no nampiova be anao ohatr'izao? Malala a! Rehefa nandinika sy namadibadika ny saiko aho anio tontolo andro dia izao no tsapako. Hoe ahoana? Tsy misy antony tokony tsy hitiavako anao satria ianao ange tsy ratsy e! Sady efa ho renin-janako ihany koa. Zay ve ianao vao mieritreritra an'izany e? Sady mioty rahateo fa tsy hiverina intsony, inona moa no manakana tsy hitia anao sy ny zanako e? Za mantsy gaga. Avia, avia eto anilako Nandrianina. Avia ho fihiniko nareo mianaka. Hay kosa! Fa sao heverinao fa olona kentrina tsy misy saina ary aho ka hino an'ny cinéma be ataonao? Fa cinéma ataoko ahoana e? Sady izao no lazaiko anao an! Tsy misy zanakao intsony aty amiko. Io jereo ny kiboko fa raha misy mibontsina intsony, efa nesoriko izy vao androany. Ahoana tsara hoe ry Nandrianina? Zany e! Fantatrao hoe taiza izy papa? An? Tany amin'ny dokotera nanala ny zanakao. Aza mieritreritra kely akory hoe hanaparitaka an'izany fa efa laninao tsianjery angamba ny sazy hafidiko aminao rahavako a! Hodoranao velona ohatran'ny nanaovanao an'i Mioty? Efa fantatro tsara izany ka! Tsara rehefa mahalala ka! Dia izao koa, vita hatreo ny fivoahanao sy ny fandraisanao finday mandra-pahatonga ny mariazintsika. Asiako mpiambina ny manodidina ny trano tsy ahafahanao mandositra. Andrianina, aza tezitra sy misandotra be toy izao ianao sao. Miakatra tsy fidiny eo ny tosi-drànao a! Nandaitra kosa ny torohevitry Fenitra marina. Voatahiry ao anaty vata fandraisam-peo daholo ny resaka teo. Fanalan-jaza, namonoany an'i Mioty, ny fanidiany an-keriny ato. Mandihiza aloha dia ny mbola misy fotoana ry Nandrianina a! Inona no haninà ry finoana? Tsy ahiana n'inon'inona akia fa ataovy jus fotsiny a! Hay! Misaotra letsy fa tena mafonja mihitsy ilay porofo azonao a! Hijinja ny vokany amin'izay ny mpanao ratsy. Fenitra, tsy misy isaoranao izany e! Ianao aza no tena isaorana. Fa hatramin'izao dia mbola gaga sy tsy mety manaiky ihany ny saiko hoe dadatoa no nahavita zava-doza be toy izao. Zazakely tsy manan-tsiny ve no ataony sorona hahazoany izay ilainy e? Angaha tsy mbola fantatrao fa io fitiavam-bola io tsy mba mahahendry a! Sady mampanaonao foana e! Tsia, tena ohatran'ny mamono biby ve ilay tsisy mandrasarasa ny vatan'ilay zaza? Ka izany rehefa manompo vola e! Raha vao io no asandratra ambony dia tsy misy dikany intsony ny fampianarana omen'ny Baiboly sy ny soatoavina sy ny fahendrena e! Fa mba mila lanjalanjaina ihany ity fitiavam-bola ity ka! Zary mba naniry hampakatra ho vady an'i Loto fa vao nahita an-drainy nanolana tsy ampisalasalana an'ireny ankizy tsy manan-tsiny ireny dia tena nihemotra aho. Hum, ny rainy ve letsy no manao ny ataony dia ny zanany no tsy alaina vady a! Ka fianakaviana miloloha alahelon'olona ireo ry Fenitra a! Mety hipitika aty amiko izany raha mampakatra azy eo aho. Tsy mety lesy izany a! Tia an'lah Mioty ary elah koa fantatro tsara fa tia azy koa. Ka noho izany aza atao sorona re ny fitiavanareo a! Ny heloky ny rainy hono tsy mba heloky ny zanany hoy ny Ntaolo. Marina aloha izany e! Fa afaka mba hiaraka amiko hamangy an'i Mioty ve ndry rahampitso? Hum? Mamangy an'i Mioty? Nga hitanao ny ipetrahany? Ie, mba fantatry ndry moa! Nifanehatra tamin'i Toky ange ilay omaly iny e. An? Izy ilay olona nirahan'Andrianina hamono an'i Mioty. Dia ahoana hoy izy taminao? Tsy naninona ahy izy ka. Izy kosa mba anisan'ny mitady tetika hampigadrana an-dRasolo. Ahoana koa izany e? Rasolo ve patron dia nahoana no efa. Ka hoe te hamaly faty izy ko. Efa be loatra ny karamany no tsy naloan-dRasolo. Dia any aminy mioty no miafina amin'izao. Hay! Papa! Ô ry papa! Ahoana izay re anaka? Misy vaovao mahafaly angaha no mikoropaka aok'izany zato izy? Vaovao mahafaly? Tsia papa, convocation avy any amin'ny polisy ireto. An? Sady amin'ny anarantsika mianaka. Hum, tapitra hatreo ny filibanareo Rasolo ô. Vita matavy koa ndry ry Nandrianina. Any am-ponja indray nareo no mifampitady. Ahoana tsara? Milamina aloha ndry e. Mety mba resaka mifanipaka fotsiny io. Mety hoe diso adiresy angamba ireo polisy ireo. Aza mitaintaina amin'io zavatra tsy misy dikany io e! Tsy misy dikany ahoana e? Possible higadra anie tsika e! Shh! Re fipapà mandamina an'io tsy misy migadra izany e! Fa rahoviana moa ity fiantsoana ity? Rahampitso. Rahampitso dia rahampitso. Hay! Makany izany tsika telomianaka rahampitso e! Zay! Mila manomana vola matevitevina indray izany hanampenana ny mason-dRakomisera a! Bonjour Mioty. Fenitra. Hay! Nihaona ihany isika roa nony farany. Eny izay a! Fa manao inona vao maraina aty amoron-drano aty ki ndry? Mba makamaka rivotra madio aty a! Ilain'ny vehivavy bevohoka mantsy hono izany ko. Ary manao ahoana ny zazakely? Salama tsara? Salama tsara akia izy a! Hay kosa. Tsy misy atahorana sady vao naheno andriana nanontany teo izy dia nitelipelika be. Eny akia ny vaovao hatrizay ela be tsy nifankahitana izay a! Eh, inona moa mba vaovao hitanao aty Ankodahoda aty fa ndry izao ny antenaiko hoe hitondra vaovao? Humm, tena nitondra mihitsy ako. Ahoana akia? Efa nametraka fitoriana izay. Izany? Humm. Omaly ny convocation nalefan'ny polisy tany amin'ny dadanareo sy tany amin'ireo solomianaka. Rahampitso ry zareo no atao enquête. Marina ve? Eny oa! Ary ahoana momba an'i Toky? Izy mantsy hitolo-tena sy hijoro vavolombelona honko. Hum. Efa niresaka tamin'ny polisy ny amin'izany aho sy Finoana. Dia nilaza izy fa tsaratsara Toky raha miaraka aminay vao maraina be rahampitso. Izany hoe manazava ny toe-javatra sy mameno ny taratasy manamarina fa tena nitolo-tena izy. Hay! Hum. Rehefa vita mantsy ny famotorana azy telo ireo dia efa tsy ho raisin'ny polisy ho fanoloran-tena intsony ny an'i Toky. Dia lasa tsy mena ny saziny honko. Fa izao hoa e! Fa ilay commissaire niresahanareo ve mba olona azo antoka fa tsy hanao kolikoly e? Tsy mora voarebirebin'ny vola? Mahazo matoky ianao raha ny amin'izay ka! Olona fantatro hatry ny ela be izany. Mpitandro ny fahamarinana sy mpandala ny rariny tsy mihitsy izany. Hay kosa! Milamina akia ny saiko raha izany no izy a! Fa hono hoa? Ahoana akia? Mba manahoana akia finoana malalako an'izay? Salama tsara izy e! Saingy mbola voafehifehy be. Izany e? Tsy afa-mihetsika mihitsy izy eo ambany vahon'ny kalan'Andrianina. Izany akia raha tsy faly ery izy naheno hoe velona izy io. Izany a? Rehefa milamina tsara hono ity raharaha ity an, avy hatrany dia hiroso amin'ny mariazy nareo mba ho tokantrano voatsodranon'ny Tompo ny tsenan'ny zazakely. Izany ve? Hay! Hisy hasambarana mihoatra an'izany n'aiza indray ekeko. Saika niaraka tamiko taty ary izy androany fa angamba ao nandry dia tsy tafavoaka indray izy. Tezitra be neny naheno hoe mpamono olona ianao. Vao niteny koa moa ilay mpitsara hoe nanala zaza dia vao mainka nivarahontsana izy. Fa ahoana hozy izy tamin-dry? Fa nahoana loatra hono no dia nivokisana ran'olona izay e! Izaho hono zaza ratsy taiza fa nandova ny toetra ratsinao. Eii hay ve izay izany e! Dia lasa aiza izany izy teo? Nirintona nivoaka eny ivelany any izy fa tsy haiko raha nandeha nody. Izao an! Raha mbola tafaresaka amin'izy avy eo dia teneno izy hoe alaivo daholo hono hoe ny volantsika any amin'ny banky hanakaramana avocat. Papa! Tsy misy vola izany intsony any amin'ny banky. Maninona? Lanin-dRabofy nentohana ny zana-drafilahinao sy ny renibeanao ny vola nomeny hatramin'izay. Inona tsara hoe ry kala kely ity? Izany e! Manan-janaka lahy any ivelany any izy. Talohan'ny mariazinareo no nazahoany an'izany. Fa angaha koa izany tsy fantatrareo e? Te, tena tsy nahalala an'izany aho ka. Tena nofitahan'i kala ratsy iny aho izany e! Nataony namelona zana-baratra nandritra an'izay fotoana izay. Ataoko mahita iny raha miverina eo. Ô Rasolo a! Efa aty amin'ny fitsarana ve ianao dia mbola mitady hanao ratsy ihany e? Aa tsy misy idiranao zany fa idio io vavanao io sao dia azo totondry eo a! Randrianina, lazao reninao ampirina tsy misy hatak'andro ny entany fa ampahamarotak'olona ny tanànantsika. Dia ho aiza izany Rabofy? Olona efa mamitaka ahy iny ve ry Nandrianina dia mbola hisako saina? Ze afaka antsika mianaka aty am-ponja zao no mila eritreretina hoe inona? Dadatoa a! Aza manantena ny ho libre zany intsony ianao! Alaivo tsilo ny fiainanareo vaovao. Manaova ratsy ihany. Sao dia tsy hain-dry ary fa zahay anie ka olona mpanakarena e! Azonay vidiana avokoa, eny fa na dia ny fahafahana aza. Tsy mino an'izany aho Nandrianina a! Ohatran'ny mbola azoko sary an-tsaina ihany ny tarehin'i Kala Nandrianina mivalo arika raha vao nahatazana ahy. Ny heverin'ny falolo vokatra angamba? Ka tsy nampoiziny tanteraka mihitsy ny fahaveloman-dRiko. Sady tezitra be izy rehefa mifamiha ny zaza finoana. Raha tsy nisy menottes angamba tanany an! Efa novonoiny iny teo an! Ary ndry ve tsy nalahelo ry Noto rehefa le niantso an-dry iny dadanareo? Le taloha nandefasana azy tany am-ponja e! Taiza moa akia no tsy alahelo a! Raiko niteraka ahy ange akia iny e! Saingy rehefa tonga ato an-tsaiko ny zavatra nataony a! Dia tena rikoriko tanteraka aho. Ouais, eto koa mbola tsy nolazaiko anareo fa tonga teo i Vololona renin'Andrianina androany e! Mbola tsy henoko indray izany ka! Nanao inona taty hono? Nifona sy nangataka fanampiana tamiko teo izy. Nifona? Hum. Hay ve ireny koa mba mahay an'izany e? Ka efa nilaozan'ny harena nampieboebo azy iziko. Sady tsy vitan'izay fa mbola nitafy baraka ihany koa. Dia ahoana no nataon-dry? Inona moa no ataoko eo fa dia navelako izy ka. Ntsa, olona efa nanao tsinontsinona anareo mianakavy iny ve dia mbola namindrana fo ihany? Aa, ka i Jesoa aza anie ky mba namela an'ireo olona namantsika azy e! Ka nahoana moa izaho olona tsy misy dikany ity no tsy hamela heloka? Marina akia izany ry Fenitra a! Sady mila mamela heloka ange raha mba te ho voavela heloka e. Miaiky aho izay. Mpivavaka be nareo mianadahy reto ka. Andray reto ny hafarako ry lanitra ô. Mangahazo maina no hany sisa solon'ireo sakafo matsiro taloha. I Mioty anton'ny nigadrako tsy maty. I finoana niriko ho ahy irery samy votsotra tety an-tanako. Indrisy, votsotro aty. Bonjour Nandrianina. Mioty, tena velona marina ve ianao? Miala any a! Miala any ka! Mampatahotra ahy na mijery an-dry aza. Sa hanao valifaty aty amiko ny ankanesan-dry aty? Olombelona nofo aman-drà mioty fa za mikorapaka be ohatr'izao ndry ka! Ary tsy hanisy ratsy an-dry tsy akory nahatongavany aty fa hifampiresaka. Mangina eo ry kalamanitra velona ity a! Tsy miresaka amin-dry aho. Orin'Andrianina a! Efa aty amin'ny toeram-panitsiana aky ve ndry dia mbola mahavita miteny amin'ny fenitra ohatr'izany ihany? Sao mihevitra ary ndry fa mbola manankarena ihany nareo ka manambanimbany azy eo an! Ndany nareo miala any fa tsy manam-potoana hifamaliana aminareo akory aho. Andeha mihitsy akia izay a! Ireto aloha misy sakafo kely nentinay ho an-dry. Sakafo? Hum! Nasiana poizina amin'ny nonona? Ento mody any ny anareo fa tsy mila ahy. Efa nandalo fizahana tao am-piambina akia ireo fa tsy nalefany taty raha vao misy poizina izany a! Sady olona mba mivavaka ihany izay ka tsy hanisy an-dry velively. Tsy mitovy amin-dry nge izay e! Ndry izay ve zatra mamono olona. Eny e! Nareo ary moa mba nisahirana nankaty. Ny sakafo aty koa tapa-kibo ka zara raha mba tsy an'ity matsirotsiro ity hamenoana ny banga. Izay mamafy rivotra dia hijinja dadioro neny a! Za koa fa izao ny vokatry ny ratsy nataonao e! Ee mioty e! Moramora e! Efa ampy anie fijaliana iaretana ety e! Aza ampiana teny mahery tsony akia a! Fona amin-dry za ary mioty fy tamin'ny ratsy vitako rehetra tamin-dry a! Indrindra tamin'ny saika nahafaty an-dry noho ny nataoko. Hum! Heverin-dry fa moramora angaha izany zavatra izany e? Mbola tsy ampy hamelana an-dry ny heriko hatreto. Mioty! Azoko tsara akia. Fetsika an-dry ry Mioty a! Tsy manome tsiny an-dry aho. Fenitra, ivonako ireo fanambaniana nataoko sy fankahalako an-dry hatramin'izay. Ankehitriny dia izaho indray no mendrika Soa, satria na dia tapa-panjaitra ara tsy misy ananako intsony. Ok zay a! Azo ampiana any fa fiainana daholo izany. Kodiaran-tsarety izy io ka indraindray ambony, indraindray ambany. Mahereza fotsiny akia dia mahaiza mandamin-tsaina. Mbola hiverina hisokatra any indray andro any ny masoandrom-piainan-dry. Ese e! Feno dimy volana sahady izay ny nahavitan'ny mariazintsika ry finoana. 2 volana kosa izay nahatongavan'ny fiderana kely. Ndry ve tsy nahatsikaritra fa hatramin'izay niavian'ny fiderana zanatsika teto an-tany izay dia vao mainka mitombo lanja ny fifankatiavantsika mivady? Tsapako be mihitsy izany ka! Izany e? Ie. Eny fa na dia tsy ambony aza ny fari-piainantsika telo mianaka dia mahatsiaro hasambarana izany aho. Hum, oay, afaka 2 andro marina moa sisa dia hanainga ho any Ethiopia Fenitra. Mioty a! Mioty ô! Hanambady aho, hanambady aho, tsy maintsy hanambady aho. Mahay mihira mihitsy ange ndry ity e! Fa hono hoe e? Hanambady an'iza hono izaho ity izy? Ilay vazaha miaraka amiko any Ethiopia any e! Ay! Niresaka tamin'i Skype izahay teo dia nangataka ho vady izy. Tsy androny intsony izany ny fahatongavan-dry any hangatahany an-dry ho vadiniko. Eny. Dia nivitainy tamin'ny telefaonina mihitsy izany e? Fa izay moa izany dia tsy mba ho afaka hanatrika ny raharahanareo ko. Aiza no ahitana vola be atao frais? Aa, tsy maintsy manatrika nareo ka. Izany ve? Izay no miantoka ny frais. Tena matotra ve ndry e? Eny oa! Nareo telo mianaka ihany anie mba fianakaviako e! Misaotra akia Neny a! Mirary soa sahady e! Misaotra akia! Re nareo telo. Ela nitoratorahana. Tantara nosoratan'i Ranja Arc. Novelomin'ny tapa-porohana, Christophe Rabearimanana.